Kingam-panahy nampitondrany lohateny hoe Teny Malagasy. Hajao ny fiteninao, hajao ny fitenintsika. N'inon'inona ny foko misy anao, ka dia ataovy hafatra miampita. Ho antsika rehetra Malagasy, aoka mba tsy hisy hifanaratsy amin'ireo fomba amam-panao indrindra fa ny fiteny izay tokony ho atao. Malagasy iray aina, ny fitenintsika dia tena ilaina, koa samia mba misaina amin'ny fanajana ilay teny andro aman'alina. Volana jiona, iray volana ho an'ny teny malagasy. Tsy mila miandry an'izany anefa fa ilaina foana isika no mampiasa azy. Ka tsy ho afangaroko mihitsy ny teny alefako eto fa mba teny malagasy ranoray ka tsy ankiato. Maro ny voambolana azo ato anatin'ny teny malagasy, koa tsy ilaina manambanimbany ny fiteny manomboka androany. Fa ity tenintsika ity anie tena sarotra fa tsy mba ratsy ka aoka mba samy hiezaka ny mamehy azy malaky. Tiako ny fomba fiteniko ka mila hajaiko hatramin'ny firesako. Gasy raha tanteraka mantsy ny tena ka ho hajaiko sy ho ankatoaviko eto anivon'ny firenena. Hajaiko tanteraka ireo olona mitovy amiko, indrindra moa fa ny Malagasy izay sahaniko. Tsy asiako vera an-dalana mihitsy hatramin'ireo teboka. Eny fa na ity teny gasy ity aza maha lava resaka. Ny fomba firesaka ato anatin'ilay fiteny tsy mila afangaro teny vahiny fa tsy mety. Lasa tsy ampy tsara ny maha malagasy raha toa ka sendra izany hatrany no iainana isan'andro. Aza afangaroharo amin'ireo teny hafa fa tonga dia atao gasy ranoray fa tena tsara. Fa raha manohitra an'izany dia tsy mba ho lasa? Ekeko fa na ny sasany amintsika aza mba misy te halaza. Misy fitsipika maro ny fomba fiteny. Ao anatin'ny fahagasiana aty ry nama no misy ny tsipeliteny. Ny ahitana mihitsy ho an'ilay fitsipi-pitenenana. Noho izany ny teny malagasy ity tsy vitany fotsiny hoe atao sora-tononina. Hajao ny teny malagasy fa hivoatra hatrany ilay Gasikara atsy ho atsy. Ny fahaizana teny malagasy izay moa mazava ho azy mariky ny fitiavana an'ilay tanindrazana sahady. Mianara ireo teny gasy maro mbola tsy fantatra. Fa ny fahaizana izany tompoko tsy mahafaty antoka, sanatria akory ny fiteny gasy atao ambon-javatra fa mba ampiharina amin'ny tena izy sy ny tena lafatra. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga.